Akory aby, agnarako Elodie. Iaho Bara boaka Anakafy agny. Fa amizao iaho mipetraky amin'ny toby etoa, amin'ny toby Betesda. Salama. Ity ke tranonay voalohany, lay hay tonga tamin'ny toby etoa, nday ny bebeky sy salama. Tsy nahay an'i Jesosy ahay, nandeha tamin'ny ambiasa, nandeha namonjy raha aby aby fa tsy nety salama izy. Fa amizao ahay, la niavy amin'ny toby etoa, salama izy, fa izy efa lasa nody amin'ny Zagnahary agny, fa vita gn'adidiny, misaotra besaky, misaotra besaky Zagnahary, nanoro ahay lala sara, nampahafantatry anazy, aty gny lala soa. Ity ke tragnonay vaovao lafa hay nifindra boaka amin'ny tragno raiky taloha eny. Izahay nday nendribeky sy salama tetoa, nandeha tamin'ny ombiasa, nanao fomba bara maro, fe tsy nisitrana izy. Ndraiky andro nisy fotoa, nisy olo nagnambara anay momba an'i Jesosy. Nandeha ahay ary nahafantatry sady sitrana endribeko. Ny zavatry tiako ho teneny da izao, Zagnahary afaky magnova fiaignanao. Afaky misy fiovana ianao laha agnatiny miaraka aminazy. Ndre iaho koa tsy nahalala an'i Jesosy, da nandehandeha tegny fa nisy fotoa nisy ray aman-dreny tonga tetoa nampianatry anahy momba an'i Jesosy. Niahany mbô kelikely aho, ireo nampianatry anahy tamin'ny sekoly be fitia. Henany zao iaho fa 22 tao, mahafantatry an'i Jesosy soa, mianatry sady miofana ho rasazy koa. Tena tsara gn'an'i Jesosy, misy fiovà bevata, magnova fiaignanao, e raha tiako ho teneny da izao, tsy mora kivy miaraka amin'i Zagnahary. Soa miaraka aminazy afaky magnova fiaignanao. Mbô maro i fianakaviako tsy mahay an'i Jesosy, mbô maro ireo tsy mivavaka. Fa manahaky anaha, iaho fa mahay an'i Jesosy. Fa nodioviny tamin'ny rany aho, efa nampianariny lala soa iaho. Da zao raha tiako ho teneny, ho antsika bara ze mbô tsy mahay an'i Jesosy. Soa an'i Jesosy io! Soa Izy, sambatra isika laha miremby anazy. Ny tiako ho teneny da izao, amin'i Jesosy avao e misy lala tsara, ko mandeha lala hafa koa. Ny fahotako efa nofafan'i Jesosy, efa olom-baovao, fiaigna vaovao, miova vaovao aby ny raha rehetra miaraka aminazy. Sambatra e manan'i Jesosy. Misaotra betsaka ianareo nanohy hatramin'ny farany. Misaotra betsaka ny Aban'i Benicio, Maman'i Benicio, nampianatry, nampahafantatry anahy fa soa miaraka amin'i Jesosy.